Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Voady masina. Nosoratan'i RS Zita. Hiara-mampionona. Christophe Rabearimanana. Arivony. Nofy. Zoma Mirindra. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Miarify. Andro fahadimy. Fa mbola taiza moa ianao? Niasako. Nisy olona nitady tany dia niantso teo ireny mpanera ireny dia tsy maintsy nandeha tany vetivety aloha. Efa ela angaha no nandehananao? Hum, tsy dia ela loatra ka. Tonga teo ange miala e. Dia aiza izy izany? Naka ny entany fotsiny izy dia lasa. Andry. Dia tsy mba nandalo akory ve izy na dia tany amin'ny birao ako aza? Ka maika hono izy ko. Nasaiko niandry anao ihany fa tena tsy nanam-potoana intsony hono. Io taratasy io izao napetranao anao teo, eo ambony latabatra eo. Ho an'i Madame Bodo, miala tsiny tamin'ilay fihetsiko omaly aho fa tonga teo mantsy ny olon-tiako nijery ahy. Fantatrao ihany izany mpifankatia ela tsy nihaonana izany ka tafatory tany aminy aho alina. Vonona hampakatra ho vady hono izy ka dia handeha hanaraka azy any Antananarivo aho. Izay no niverenako naka ny akanjoko androany. Efa nomen-dramose ahy ny karamako dia izay no tsy nandalovako tany aminao intsony. Ny fotoana koa mantsy efa kely satria hiainga izao maraina izao ihany izahay. Misaotra tamin'ny fikarakarana rehetra. Veloma mandra-pihaona hoy Mialy maditra anareo. Hum! Hitanao izany e! Mahay manafin-talenta ange ny olona hoa ry Bodo e! Tsy arakaraky ny ahitanao azy ety ivelany akory. Andray kosa akia ry Mialy. Dia tsy vitan-dry akory ve akia na dia ny nandalo tany amin'ny birao ako aza? Na mba niandry ny fahatongavako farafaharatsiny. F'enao ve adala e? Olona hanambady no itomaniana? Tsy izy hanambady no mampalahelo ahy fa ity zavatra nataony e. Tsy nampoiziko izy nanao ohatran'izao tamiko. Tsy mampino ahy mihitsy. Fa angaha tsy sora-tanany ary io ka? Ie, tena sorany io ka. Fa tsy haiko hoe toa tsy mety mino mihitsy ny saiko. Dia anjaranao izany sisa manamboatra saina ko. Afaka izay nitebiteby taminy fa hita ihany izy. Eny e, soa ihany tokoa aloha e. Ny saosy soja dark Red River Bridge manome endrika sy tsiro ny sakafonao na hikarakarana lasopy, afaka anaovana saosin'ireo karazana sakafo maro samihafa ihany koa. Za koa anie mampiasa ny saosy soja light River Bridge e! Fangaro tena manan-danja ho an'ny fikarakarana sakafo sy ny misao, soupe tamatave, ny hena, ny trondro, ny legioma, mitondra hanitra tena miavaka ho an'ny sakafo. Isafidy ny tsara, safidio ny saosy soja light na dark red river bridge. Manahoana Yoni? Manahoana e! Vaovao maresaka. Misy vaovao ngeza be aty. Ah, tantarao ino moa zegny? Hmm, vaovao be, vao mafana sady mahafinaritra be. Be 500 efa misy ampy 500 ariary iresahana milamina, 25 sms hitafatafana tsara ary miampy internet 25 mégaoctets hisurfena milay be. Tolotra manakely 24 heures. Antsoy ny 224 étoile 1 étoile 1. Orange. Malaza mihitsy ny sakafonareo an! Mba lazao izay tsiambaratelony e! Tena izy ary tsy manan-tsahala. Ny saosy huître premier choix dia natao sy vita tamin'ny akora tena voafantina, izay tsiro miavaka amin'ny huître. Ny saosy huître dia tena mafilotra tokoa amin'izay rehetra ampiasaina azy, indrindra ny fandrahoana hena, ny trondro, legioma, eny hatramin'ny paty sy ny fanendasana rehetra e! Safidio ary ny tsara indrindra, safidio ny premier choix. Miomàna ianao ry Mialy fa handeha amin'izay ianao. Izany ve ry Liva tsy efa tara? Ohatran'ny reko tamin'ny resak'ireo namanao ireo teo ange fa hoe efa tonga hono ilay vazaha. Aa, vao tonga androany izy fa rahampitso vao manatanteraka an'ilay izy ka. Izany? Hum. Dia ahoana izany ny fomba hivoahako ato? Efa milamina izany fa aza taitaitra ianao e. Efa nasiako fanafody fampatoriana ny sakafon'ireo bandy ireo. Anjarako manko no nahandro androany. Dia mbola misakafo izy ireo aho izao fa rehefa miasa ilay fanafody dia manainga avy hatrany ianao. Dia ahoana raha taitra izy avy eo ka tsy hahita intsony? Mialy a! Efa manomana tetika maty paika amin'izany aho. Fa benja koa izany rahampitso vao maka aty e! Hein! Tsy maintsy hiaraka amin'ilay vazaha iziko. Tsy maintsy tolakandro na hariva mihitsy ireny vao tonga eo. Hay! Ary tsy misy miresaka intsony ry zalahy izany e! Andraso aloha hoe tsirihako vetivety sao dia efa matory kosa. Andriamanitra o! Ampio aho! Ampio koa Liva mba tsy haninona amin'izao zavatra ataony izao. Miala! An? Efa matory daholo ry zalahy fa ndao amin'izay. Haingana! Oay, tena maizina be. Haingakaingana hoa. Aty lalana. Tena ohatran'ny matahotra ary Liva. Andao fa rehefa tonga any amin'ilay arabe mazava ianao vao miverina ah. Tandremo fa misy hazo io ah. Andriamanitra o! Tsy ho lany biby na hisy hamono indray ve aho raha izay hitako ka hiverina ianao amin'ity andro mbola maizina tanteraka ity? Tsy maintsy mivonona aky fa hajo atriantsika izao ah. Aza atao very maina ny ezaka nataontsika. Manantena koa aho fa tsy maintsy handresy ianao e. Inona fantatro izany miandry ahy. Eny ary e. Noho ianao ry Liva dia tafiery aho. Ary inona ity ataonao? Manapaka hazo maitso aho hanamarinako ny lalana. Hay, fa aza manaraka arabe rehefa tonga any fa tonga dia manaraha ihany ny alaala. Izay alaala mifanandrify ny lalana mba tsy hahitana anao. Dia mitandrema tsara hoa a! Eny Liva a! Falifa. Ahoana akia? Tena misaotra betsaka. Misaotra amin'ny fitiavana sy ny fanavotanao ahy. Hanony antsika rehefa tonga any ary tsy ho ela dia ho avotra ianao. Ka ho foana amin'izay ity asan-jiolahy mamoa vady ity. Aza matahotra fa tsy maintsy tanterahako kosa izany raha mbola velona ny aiko. Mahita ny rariny akia. Enga anie mba tsy haninona toy ilay tovovavy iray navotako iny ianao. Hay navotanao koa no nahatonga ny tafatsoaka? Hum, saingy indrisy. Reraka loatra izy dia izay no tsy nahatana ny ainy ngamba. Ah, ety eto ilay arabe ry Mialy a. Hiverina amin'izay aho sao dia sanatria ka mahatsiaro tampoka ao ireo bandy ireo. Eny ary e. Mbola mamerina ny fisaorana hatrany ary Liva. Izay fa dia mirary soa akia. Dia hitan-dry e. Mahitsy an'iny lalana iny foana ny lalana dia ahita tanàna e. Hay, aza matahotra fa mbola hifankahita isika e. Ary tsy ho ela izany. Mandra-peo an'i Liva. Veloma akia Mialy e. Tena reraka izany marina. Mety efa amin'ny efatra any kosa angamba izao ka. Efa mangiran-dratsy be ity ny andro. Tsy mbola nahatazana trano foana aho hatramin'izao. Mety mbola lavitra izany ny tanàna. Andriamanitra ô, mba ampio aho. Soa ihany fa tsy misy tahotra firy intsony koa. Mila mahatanja-tsaina aho e. Tena tsy maintsy mahatanja-tsaina. Kay! Tena miha-mavesatra sy miha-marary koa izany nefa ny tongotro. Oay! Fa inona izany? Aleo aloha mody mifisaka fa tsy fantatro izany zavatra mandehandeha any anaty ala izany. Andriamanitra ô! Ohatran'ny miha-manantona ahy izany an! Tena matahotra aho marina. Aleo aloha hiafina ato ambadik'ito hazo be ito ka. Zay. Oay, tena efa akaiky aho. Aleo tsy mankany an-trano fa sao dia ao iny benjabenjan-doza iny ka. Ho samborina iny indray aho. Aleo aho avy dia hanitsy any amin'ny tribonaly fa ora efa fandehana madama miasa izao. Aleo miezaka ihany na dia efa tena reraka aza fa efa tena kely sisa. Tena fanina be aho izany. Aleo aloha rangahy mijanona kely fa efa ery ny fitsarana. Zay. Aleo hiampita amin'izay aho. Be olona kosa ato izany androany an! Marina mafy anefa raha mba ho tafakatra any amin'iny birao an'i madama any ambony be any intsony aho. Kay! Tena fanina be indray aho izany. Madama, fa... Ah, aza miarina aloha ndry. Aza miarina fa aty amin'ny hopitaly tsika. Tsy nahatsiaro tena teo an-tokotanin'ny fitsarana ndry dia izao nentina nankaty izao. Ka efa manahoana ndry izay? Kay, tena marary be ny lohako madama. Aza mihetsika mafy aloha a! Miala, fa angaha tsy nareo sy ny olon-tsindry indray no niaraka ka? Fa nataony inona tany dry? Mialy a! Madama, tena zava-doza ange ny niainako tany e! Aza tapahana ny teniko dia mbola manana hery hilazana an'izany aho. Ahaa, sao dia tokony haka aina kely aloha ndry e! Aleo aho mba hiresaka e! Hiresaka ny tena marina sy ny zavatra tsy fantatrao hatramin'izay. Fantatro fa mety tsy hino izay lazaiko ianao saingy fantatro loatra ianao Madame Bodo a! Dia ny marina no teneniko. Mialy a! Fa misy inona? Marina raha tsy ampitaintaina andry ity ka! Fa tsy eo aloha ramose a! Tsy ao izy ka! Zao ary e! Hisafidy ny tsara? Safidio ny saosy soja light na dark red river bridge. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Voady masina. Nosoratan'i RS Zita. I Harimampionona. Christophe Rabearimanana. Arivony. Nofy. Zoma amin'ny Rinda. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Mbola hitohy.